Ka tsy dia mifankahazo mihitsy izay sy Bolida raha izay no tianao ho fantatra. Dia inona ary izany tsy mampifankahazo anareo ka? Tsy haiko fa olona saro-tiavina be iny e, tsy haiko mihitsy ny miresaka amin'iny efa hatramin'ny voalohany mihitsy. Ka izao ary e, aman'inona raha mitondra ny sariny indray dia mandeha mitety an'ireny toerana efa lalovany rehetra ireny? Izay izao no mety ho solution farany. Henjana koa izany. Fa inona loatra ary ny anton'izany e? Raha ny fahalalako anazy aloha akia dia mety tsiny avy amin'ireo tompokovavy angamba. Izany koa ve dia misy e? Bolida, lainga daholo anie ireny resaka momba ny momba ny anay ireny. Tsy azoko. Resaka momba ny anay ahoana? Ka tamin'ny voalohany anie ilay izy laveriko fa hoe sangisangy e, dia lasa ohatran'izao ny niafarany. Miando a! Fa inona daholo izany e? Ka hitan'lah tamin'ny voalohany hozy izy maman hoe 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 teneno hozy izy hoe hoe naolany anay dia dia izay no nataoko. Kanefa nisy tsy nanolana an-dry akory e! Mais non pas du tout! Ka nay anie zavatra hendry e! Ary mba olona manam-pahendrena ihany ange izany anay iny e! Dry, tena manam-pahendrena tokony ho hendry mihitsy ange iny zafikeliko iny e! Saingy. Eh! Mihitrakitraka mafy amiko mihitsy izany fiainana izany. Aiza ve? Ohatr'izao no nataony anay ity. Tsy nijanona raha tsy izao tsy fahitana azy izao. Izy no te ho lava tongotra any dia za ve andeha hampijaly tena hiari-tory aminy? Fa ianao ity ve mba olombelona misy conscience ihany amin'ny fiainao io e? Sa hoe tsy eo intsony i anay hanolana anazy dia milamina tsara ny sainao? Manao ahoana koa? Fa inona no mahagaga anao e? An? Tsisy zavatra tokony hahagaga anao izany. Mamo tampona! Mazava tsara aminao izay? Fa nga koa lah mahay comptabilité ty? Azo lazaina ihany aloha e. Taloha tamin'izaho nanao stage tany nanao stage aho taloha dia tany aho nitarira kely momba ny comptabilité. Elah zany responsable mahatarana azy ry zao? Aa ka. Ary toa mangovitra elah? Papa no mampatahotra anazy zao ko. Ary nareo ve tsisy mahay mahay intsony aiza ho aiza misy ananay any zao? Ohatran'ny efa miezaka mamadika pejy izay amin'izao ry papa a. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafiso lasa ianao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ihany za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Dia nanao ahoana tontolo andro androany? Eo eo ihany akia. K'inona izany no mahakivikivy anao? Tsiko ty azoko be dia be tiako inona arany? Ary alama ihany ve ilay compte-nao iny? Mbola vao nentiny hiboridana amin'ny dortoir any dia hojerevana eo. Ataony inona any? Ka niangavy azy aho sao dia nisy zavatra avy tao ihany. Fa inona ny fianarana nataon'izy iny e? Dia tsy haiko aloha fa nanontany azy aho dia izay no lazainy taminà. Fa nianatra momba ny comptabilité izany izy e? Tamin'izaho nanontany azy aloha dia ohatran'ny mba nanao stage izy dia ohatran'ny mba nitarirany kely tamin'ny momba an'izay e. Hay, ka sao dia zavatra tsy hainy akory dia hitany any daholo ny compte-nao? Tsy ka rehefa vahan'olako ve tsy asiako problema momba an'izany e? Dia tsy mampaninona anao izany ny compte-nao hitany any daholo e? Tsy misy mangidy tsy andramana akia. Sady za koa nefa tena naneky mihitsy e. Dia inona izany no ataonao raha ohatra ka tsy résolu iny? Aza ampiasainao amin'izany re ny lohako e. Vao mba nanome toky anah izy fa ho vitany io. Ndao aloha andeha hatory fa tsy. Hanina raha tsy hohanina ko hatory ahoana? Tsy ka ianao ihany ange no mampitomona ny lohako eo e. Aa, za koa ity toa ohatran'ny be fanahiana hampitory an'ireto nefa ianao raha tsy rototra koa aloha. Dia gaga aminao nge za e, tsy mba pessimiste mihitsy fa tsy mba mijery positif. Eny araka. Mbola tianao a? Ahoana tompoko? Manao inona akia ndry? Mbola mikarakara. Fa mbola tsy masaka angaha vary? Manendy laoka sisa ka. Mba malakilaky moa nareo e! Aiza fa dia isan'andro izao dia ho alina be foana vao hisakafo, andro efa firy izao? Ka tsy za nge madama fa vao mbola voakikisana le trondro e! Ka na mbola kikisana na atao inona, malakilaky e! Le izy koa madinika kely dia le charbon nge ratsy be e! Ee! Zandama za konko ve dia tsy hay e! Aleo ary fa karakarainay malaky e! Azafady tompoko. Moramora hoa ianao. Hanomboka indray ianao fa hiaro an'i Mbolatiana a! Ny fiarovanao anazy ihany mahatonga anazy be famaliana isan'andro izao. Fa ny fikitakitana azy isan'andro ange mahatonga an'izany e! Ka za zany tadiavinao tsy hiteny mihitsy, isan'andro izao dia amin'ny firy foana vao hisakafo amin'ny hariva? Alina be foana vao hisakafo. Tsika raha mbola tsy matory ko tsy hitako ve izay olana amin'izany? Olana be mihitsy izany. Justement tsika izay mbola tsy afahantsika matory ny sakafo mbola tsy vita fa tsy hoe contraire an'izay akoriny. Karakarao ra aloha e, dia tsotsoro kely ako aloha fa teneno amiko rehefa vita le sakafo. Zay. Allô? Allô? Ahoana lesy Randy e? Ahoana ahoana e? Efa voahatr'elah ve lty loha? Aza matahotra elah fa efa voahatotra ny ankizin'lah e. Za nga moa matahotra fa mba manontanintany fotsiny e! Fa iza no namoha lisany tao lty? Ny papany lesy e! Saika latsaka hatramin'ny tsy latsaka mihitsy ko. Fa ahoana le? Tsy haiko na misangy le rangahy na hoe tena izy fa tsy haiko hoe ohatran'ny tezitra be zany lery e! Tezitra tamin'lah ve lty? Alina be hono vao mody lty ko. Dia ahoana ozy izy elah? Inona moa ny havaliko anazy eo fa aa niala tsiny fotsiny aho dia zay. Dia nilamina ihany ve sa ahoana ny fandehany tao e? Nilamina angambako. Nasainy nifandombera taminy ange rehefa avy eo e. Dia nijanona ve elah? Aa tsy nijanona ko. Za ary efa saika teraka hatramin'ny tsy tokony ho teraka mihitsy mbola tadiavin'ilay hijanona ahoana indray. Dia inona izany hono no tena nahatezitra azy? Le ty lesy, anontanio ny ankizin'lah lesy e. Eny e! Fa ty aloha misy resaka e! Resaka inona indray izao izany? Hitan'lah, nisy resaka nataon'i Miandry tamiko izay, fa tsy haiko izy raha tena matotra fa izy koa na ohatran'ny mamimamy izany e! Fa momba an'inona ilay izy? Resaka momba ny anay indray lesy e! Inona no lazaina momba ny anay e? Alao lesy rapitso miresaka fa ohatran'ny resaka tsy ohatran'ny tsy haiko atao amin'ny telephone koa lesy ny tena marina. Ay, ok ary e. Rapitso izany. Ok ary e. Donald ty? Ah, Donald ty Ratoky. Mbola eo amin'io tantara io foana ve ty zany e? Zao hita ny lahy zao. Dia lahy zany ty tsy natory eto? Nakanaka kely any izy eto. Anday ve lesy lahy ty? Tary ma lesy andeha hatory eo elah zao an fa mbola eo ihany lahy nefa lahy milaza fa hatory. Ka tamin'ny lahy ilay tao anatin'ny torimaso lalina teo mihitsy lesy aho no natory kely dia teo ihany koa aho no taitra. Fa ino io zavatra manahirana be an'ilay? Ty ve? Misy compte tsy miady ato. Dia izay no manahirana anah io. Dia mba nety avy aloha sa mbola tsy nahita solution? Eto am-pamaranana azy mihitsy izao. Fa nahita lava olona ihany izany ilay izy? Ie, efa nahitako solution aloha e. Fa lesy lesy bobaka be a. Bita be lesy dia izay no mahataraiky anah eto. He dia efa valina ihany izany ilay izy. Tena henjana ihany lesy ialahy ty. Tsisy resaka hoe henjana lesy fa zavatra nandalovako mihitsy efa bobaka be a. Efa betsaka loatra. Ty koa lesy dia ohatran'ireny olona antitra be ireny miresaka aminahy. Za kely ty efa nahazoazo taona ihany e. Raha hoe zoky ianao dia mba ekeko ihany fa raha hoe nahazo taona aloha tsy mino ahy. Dia ahoana Toky a? Inona koa no ataon'ireo taratasy be ireo? Misy problème zay tao amin'ny birao dia Nirina sy ny sefo manao an'io. Nga, misy zavatra mba hain'io ve? Tsa, manina raha izy no anontanianao? Ah, za tsy hanontany an'io izany Toky a! Olona tsy tonga dia mivovoa be makarenina be io raha za no miresaka amin'io eo. Inona no makarenina anao raha manontany e? Efa hoe tonga dia mivovoa be hoa io, tonga dia tsy heno intsony ato angamba raha io no miteny eo. Eh, ty dia samy olon-dehibe zao koa ve rangahy nareo dia samy tsisy mba samy tsisy mba mahatsapa tena mihitsy e. Ny akaman'ny lahy ihany io ko. Isaky ny reva mba eo an'izao dia mifampivazavaza foana. Za ve zany amin'ny lahy ndeha miteny ohatry ny lolo fotsy e, hoe za zany mifositra. Dia avelao izy hanao eo e. Ny anao asehoy fotsiny hoe manana fahatsarana ianao. Dia tediavin'ny lahy hipôzipôzy aho zany? Ah ka, tsy le pôzy ivelany nge zany fa hitanao le toetra anatinao mihitsy e. FV, Mbola mila ezahana izany Toky a! Hitako izay fiezahana atao amin'izany. Zao zao ianao miresaka aminahy maninona? Dia i By koa zao miresaka amin'i Elia tsy maninona mihitsy. Tsy azoko mihitsy ve ny nécessité-n'i Toky amin'izany e? Zavatra efa tsy ho hainy mihitsy mihitsy izany. Ary kay ianao mody concentré fotsiny fa miheno resaka an! Ary elah ty kay zany maheno anay an! Very kay fa efa tena tafajabaka be anatin'io zatra atao lahy iny elah. Fa very rehefa ny sofiko ve ary manao an'ity zavatra ity e! Dia izay no antony tsy hoe tsy hainoako anareo. Be vava lesy elah ty ka. Laha amin'izao zao hoe iza no tena may vava? Hum, tsy azoko heverinareo anah ve zany simbany e? Hum, tsy dia tena hoe elah lesy ny sampona fa tafahoatra loatra kosa. Sady fomban'ny olona concentré koa nge ny hoe tsy maheno resaka e, fa tsy hoe sofinao akory no manao ny asa. Ny resakareo mihitsy ange mety hiresy anah e, fa tsy hoe za akory no te niresaka na hoe tsia. Aa, lava ny resaka raha izany fa ty sakafonareo raiso. Tena ndray zany zao ny laoko. Io lesy hoany dia to dia eo laza vao mahafantatra hoe inona ny laoka ao. Nareo ty koa toa lalina. Hamaly an'izany koa ianao zao dia olana be ary ve? Sady ngamba tsisy resaka tao amin'ny boky izany ry Toky e. Za fotsiny no ohatran'ny hanalanareo andro eto. Resaka inona izany ry Toky? Hum, ndana aloha anao ataovy ny raharahanao fa manjary bedin'ny ramose indray ianao. Eny ary e, lasa fa mazotoa nareo. Papaika ndry boky sa? Ishi. Ialahy ty lesy tsy laitra mihitsy. Ahoana ry Koto a? Ah, bonjour Mamo. Dia tena mbola tsy misy vaovao mihitsy ve hatramin'izao e? Sy raha vaovao izany tena mbola tsisy mihitsy ry Mamo raha hatramin'izao aloha. Ka izay mihitsy anie no tiako hatongavana e! Hoe mba tsara fiasa ihany ve izy iny? Ka tsy miasa ve izy ry mama dia hahita ny hotely nandehanan'i anay tamin'ny anay vao nivoaka teto ary ozy ianao a! Fa ohatran'ny miadana loatra ange ilay fomba fiasany hoa e! Na za koa aza ange ry mama maleo e! Satriko dia satriko tonga dia androany dia androany dia hita i anay! Amin'izay tsy miasa be intsony ny saiko! Ianao kosa izany tonga dia forcena be! Za angaha moa niteny an'izany fa hoe mba tokony mba accelerer-ny kely ny fomba fitediavany azy, fomba fikarohany. Efa manao izay mety re izy e! Efa tena manao izay ho afany mihitsy iny. Ary maninona isika raha mandeha? Mandeha? Mandeha ho aiza? Mijerijery anazy any akaikin'le hotely nipetrahany iny. Azafady raha meme aminao aloha, fa maninona raha nijerenao izy tamin'ny ianao ilay nandoa ny addition ny tany sy ny dépenses rehetra rehetra tany hein? Eh! Za ve moa anaka mba nanam-po hoe any izy dia handeha dia tsy hiverina intsony. Neritreretiko ohatran'ny hoe mba evasion kely fotsiny dia hiverina ihany izy rehefa avy eo. Iza tokoa moa ry mama no nanam-po amin'izao zavatra miseho rehetra rehetra izao ary fa izao aza matahotra ianao fa tena tsy maintsy ataoko farak'izay ny izay ahitana ny zafizafinao iny ary tena teneniko anao za koa nge tsy mahita tory e! Ianao mieritreritra sao dia matory aho amin'ny alina fa mieritreritra foana ahoana ny fomba hikarohana an'ilay zanako iny. Détective. Allô détective? Salama ianao, misy vaovao? Tsara aloha sa ratsy e? Lazao ary dia tantarao e. Taiza no nahitana anazy kay? Koa raha tsy dia lavitra ry seko maninona no zao vao hita? Ary izy ve zany tena tsy hita mihitsy e? Dia ataon'ilay zalahy mihitsy zany izay tena tsy ahitana anazy e? Zay ary eto fa tena miasa saina mihitsy hoe mandeha ve izao fanadihadiana izao ary sa tsia? Ok ary se a! Ahoana hono ry Koto? Hita hono ny tomobilina an'lery e! Ary ianay ve hono tsy hita? Mbola tsy hita mihitsy aloha raha ianay aloha hatreto. Fa nankaiza loatra raha nanjavona an'ilay kely iny an? Fa dia inona loatra ry mama nahatonga an'iny zanako iny nanao an'izao a? Humm. Tena za tena fanina mihitsy. Mafy loatra angamba ny zavatra nisetrain'i Dadoka. Marina e. Mafy loatra hoy izy ianao. Zao e, raha mba mihaona any ambadika any nareo mianaka dia teneno izy hoe, vonona hono ny papa hoe ny hanarina izay zavatra tsy nety natao rehetra rehetra hoe. Ka raha ohatra ve aho hoe mahita na miresaka aminy dia hiady be ohatran'izao ny saiko hozy izy ianao e. An! Fa mba indray mandeha ve ary tokony mba diso taminao dia ohatran'ny tsy atokisanao intsony mihitsy aho ka. Za ry mama juste mba miteny fotsiny aho fa za tsy nanao n'inon'inona kely, mba miresaka fotsiny aho. Eny e! Raha maheno vaovao aho an, tsy maintsy ianao no ilazako voalohany indrindra. Ok maman chérie, ok. Oromiandro a! Fohaza ianao teo. Tsy ianao ve izany e? Mifohaza ianao teo a! Maman koa. Tsy misy olona misangisangy aminao anie eo e! Fa misy inona e? Za indray ve ny hametrahan-dry fanontaniana? Shh, ka maman anie izao mamono anah e! Aza be credy eo ianao! Miharena hoa ianao! Fa inona no itadiavan'i maman anao? Hatramin'ny oviana indray moa izany ianao ity mianatra mi-vocal sy misotro toaka? Mbola tsy nisotro aho ka! Za anie tsy misangisangy aminao e! Za koa anie serieuse e! Mbola tsy nisotro toaka aho a! Ka inona ary izany nahamamo an-dry e? Bière no sotroiko fa tsy toaka. Rahoviana ary vao mba hisaina ity zaza ity? Maman koa aza masiaka ka! E! Za aza mba haneninao kely a! Ka za anie maman tsy manano ihany e! Ka tsy, tsy haiko, tsy toaka izany labiera amin-dry? Iako nga misy hoe toaka ny anarany? Bière, B-I-E-R-E, nga misy toaka izany? Rehefa mahamamo ry kala dia toaka ny anaran'izany satria misy alcool a! Aiza koa? Ko maninona ary ny toaka tonga dia hoe toaka gasy ny anarany? Reny ihany izany no atao hoe toaka amin-dry? Ie, mazava ho azoko. Dia inona ary izany ny antony nisotroanao labiera? Ka mba nisotro ny namana dia mba nanandrana ako. Tena tsy matotra mihitsy a! Maman koa fa inona no mampasiaka maman vao maraina eo e? Ahoana moa no tsy hampasiaka anah aminao ry Miandra? Mba misy tadidin'io lohanao io ve izao zavatra nataonao omaly alina, ny hadalana nataonao? Za nga nanao hadalana izany? Hum! Tadidin-dry ve hoe iza izao no nibata an-dry omaly alina? Ko raha tsy zazakely ary maman ko bataina. Hum! Jereo amin'izany anie e! Tsy misy n'inon'inona tadidin-dry mihitsy. Bolida sy papa no nibata anao omaly alina. Tsa, aza mandainga koa maman fa tsy. Mbola za ndray zany lazain-dry fa mpandainga? Avereno kely ao an-dohan-dry io daholo ny zavatra nataon-dry omaly retraretra. Ohatran'ny tadidiko daholo aloha ny zavatra nataoko retraretra omaliko, ankoatra an'izany akibatabata izany. Zao an, za tsy handany andro amin-dry. Fa ataovy nisy hadalana nataonao anie e! Ataovy hoe nisy resaka mivoaka anie e! Na kely ohatran'iny fotsiny aza. Dia hifankahita tsara tsika roa. Fa angamba moa handeha? Handeha ho aiza? Fa raha tsy handeha anie izaho maman dia mifankahita eto foana ihany tsika e. Tsy adalain-dry aho e. Mivadika Bonjour bébé. Bonjour ndry. Ary naninona ndry izany? Tena ohatran'ny tsy à l'aise mihitsy aho bébé a. Sao dia mba nanaonao foana tany? Nanaonao foana amin'inona? Fa tsy à l'aise ahoana aloha ndry a? Marary be ny lohako sady ohatran'ny te handoa izany aho. Oviana ny règle-ndry no tonga farany? Vao haingana ary amiko. Mahakafoka re tsy ny dikan'izany a! Mahakafoka? Noho ny toaka sotroin-dry. Inona izany mahakafoka? Zay e! Rehefa misotro toaka betsaka dia ohatran'izao état-dry izao, izao no atao hoe mahakafoka. Ka tsy toaka ho'a ny sotroiko fa bière! Mahatsikaiky mihitsy re tsy ny ity. Inona ny toaka dia inona ny labiera? Fa nga toaka ihany no labiera? Fa iza koa no nampisotro an-dry an'izany e? Raha fantako izany dia tsy nisotro an'iny aho. Ka niaraka nivoaka tamin'ny ekipany anay aho tamin'ny Dia nisotro labiera daholo ry zareo dia mba nisotro koa aho. Ka ny ndry nge tsy manandrana tsony e, fa tonga dia mamo be mihitsy. Fa za koa anie tsy nampoiziko mihitsy hoe ho mamo be izany ry bebe e. Mamo be mihitsy ny ndry. Raha tsy izany ndry ho bataina hiakatra any amin'ny chambre ndry e. Izany koa ary no tenenin'i maman anah teo. Fa tena bataina marina ve zany zaza ny tamin'ny omaly zany? Aiza nisy ko, tsisy tadidin-dry akory ny zavatra nataon-dry. Ary mety mbola misy zavatra nataoko sy noteneniko koa zany ve tsy tadidiko? Possible mihitsy izany, fa angaha misy zavatra fenirian'ny olona ka? Humm, sao dia hoe nisy zavatra mahamenatra nataoko, zavatra noteneniko. Hono ary Delphine, misy zavatra azo atao ve hanalana an'izany makafoka izany? Za aloha ry Delphine vonjeo izy amin'izany zany mba vonjeo izy amin'izany makafoka izany e. Tena mijaly mihitsy anie za e! Tena mamaivay be ny vavoniko. Mba fa karakaraiko ohatran'i Monsieur kely e. Fa karakaraina ohatran'ny ahoana izany? Eny fotsiny hoe hoy izy mademoiselle dia ataoko. Ka sao dia atao massage? Marary be nge ireny e! Humm aiza kosa e! Sa ampandroana ve? Za mantsy efa avy nandro. Za kosa ve ry mademoiselle kely dia ampandro an'i monsieur kely a! Hay marina akia moa hoe zavatra atao amin'ny anay e! Ataovy ary e! Fa ny lohako efa marary izany koa mbola ampiasanareo saina amin'izany ihany. Ao fa karakaraiko e! Tsy tsy marary ireny tsy marary ireny izy tsy miasa ny lohany. Maika ve izy makafoka izao? Inona indray izao ny ao ambadik'izany zavatra tenenin'i Bebe izany? Ah, mba resaka fotsiny nenà ka. Tsisy ambadika re tsy izany e. Sa moa ahoana, sa moa tsy izany Delphine? Izany mihitsy, ao fa karakaraiko dia ataoko an. Ka mbola ho ela ve aloha izany vao vita sa mbola ho ela be sa vetivety? Vetivety kay ka. Na endrasanao eo an, na aleo ateriko any ambony vetivety e. Izao no zavatra mety an. Mandeha ndry mandeha mitsotsotra. Dia any ry miandry ny fahavitany. Zay. Ka tokony za mihitsy koa anie zavatra nataoko teo e! Fa maman moa kamo be vao maraina dia namoha anah tao. Fa inona koa no nampitabataba azy vao maraina? Ka zany za mamo be tamin'ny alialy zany hono. Tsia! Ka na hitabataba ohatran'inona ary zavatra efa vita omaly zany, ze vita dia vita. Sady fananarana ho an-dry nge zany mba tsy hiverena intsony e! Dia tsy maintsy atao vao maraina koa zany ve e? Hanaitra olona matory? Atao hoa. Karakarao tsara ary izany ry Delphine a! Ataovy tsara aloha izany fanafody izany dia tandremo sao atao mangidy be a! Ao fa karakaraiko e, tsy atao mangidy izany. Atao mangidy hono, nefa labiera raha mangidy dalan'iny be da be. Tena mahatsikaiky mihitsy ilay kala miandry iny ka. Ary afaka andro mihitsy miaraka amin'iny an. Dia gaga e. Asa e. Very mba ny zavatra nojereko teto. Aza mbola alain-drio aloha mbola hipetraka eto aho. Bonjour madame. Bonjour monsieur, mahalaina anie ianao izany androany e. Ah, ka maika hanao récupération an'le zavatra tsy vitako tamin'izaho tsy niasa teo akia. Hum, fa angaha moa dia fotoana ela be mihitsy no tsy niasan'i monsieur e? Azoko na adiny iray ange ity dia efa vidiana lafo izany e. Izay aloha dia marina e, sady ny fiainana koa efa miha-sarotra ankehitriny. Ehe, ka izany mihitsy no ka vao mipetrapetraka moa dia efa eo. Hum. Fa na dia izany ary anie monsieur tokony mba misy fotoana natokana hikarakarana vatana sy ny vie privée koa fa tsy dia ny fitadiavana foana no hameno ny androm-piainana e. Ka na izany aza ange akia ny imprévu amin'ny fiainana koa tena tsy maintsy misy foana e. Ka ny imprévu nge imprévu monsieur e! Fa tokony mba misy fotoana hoe atokana hikarakarana ny fiainana amin'ny ankapobeny mihitsy e! Zay aloha e, fa ny vary mangatsiaka miandry anah ato ve tsy efa be dia be zay? Inona ity vary mangatsiaka? Asa mbola tsy vita re zany nefa tokony natao e! Aiza ary ity vary mangatsiaka ity? Ie. Mba alamino kely akia dia raha vao vita tonga dia atero any amin'ny biraoko a! Eny tompoko. Oay, saika adinoko. Raha tonga eo ilay détective, tonga dia asaivo miditra. Aa, fa efa misy vaovao momba an'i Monsieur Keta angaha re azafady? Aa, ka nilaza niantso anazy tamin'ny maraina fa hoe ho avy eo. Nilaza ho avy aty izany izy. Dia te haheno vaovao be momba anazy aho koa. Ah ok monsieur a! Sady efa ela ihany izay tsy nahitana an'i monsieur kely izay a! Tena mampiasa saina mihitsy. Zay madama fa aleo hiditra any biraoko aloha dia hanao izay asa vitako eo fa tsy haiko koa izay vaovao entin'ilay détective rehefa tonga eo. Eny tompoko, fa zany hoe zao tsy haka vola fotsiny indray ny anton-dia amin'io monsieur? Za angaha moa fantatra aloha fa dia efa aleo izy tonga eo. Fa ahoana mihitsy no tena fandehany? Mihaino resaka atao indray ndry a! Tsy izaho mihaino resaka fa rindrina misy sofina. Hum, fa inona ary no tenin-dry tao? Bebe tena nangalana détective mihitsy e! Ie, efa fanaon-dry zareo anie io rehefa misy olana ohatran'io e! Heveriko fa ny fahasarotana no nangalan-dry zareo détective. Tsy eo amin-dry marina akia ny toerana ka haimavamin-dry ohatran'izany ilay izy. Inona no hamavahako? Fa sao dia velon-dry fa moramora izany very zanaka izany? Za nga moa niteny hoe mora? Ohatran'ny gaga manko amin'ilay fihetsikan-dry hoe nangalan-dry zareo détective-ko. Sady misy koa moa ny volako. Raha tsy misy ve ny vola haka détective e? Mazava ho azy ko tsy maintsy misy ny vola. Tamela ve ki reraka ko rehefa tsisy vola inona no ataon-dry eo? Ho avy any aiza ny détective? Ireko, iny anie tsy maintsy mivezivezy eo foana mandra-pahita an'i Monsieur kely e. Raha tsy hoe vita ity olona ity dia misy olana vaovao indray. Mba sanatria avy kosa akia. Manahirana be nge kia miara-miasa amin'ny tale rehefa misy olana ohatrin'io izy e. Milamina ary izy manahirana ko, maika ve fa misy olana indray. Mba misy mangirana ve hono ity fikarohana ataon-dry zareo ity e? Ohatran'ny mbola tsy misy ka, raha tsy izany ve monsieur maika vao hoe ho avy eo ilay détective iny. Tena mba miasa ve ity détective ry zareo ity sa resaka fotsiny? Ny vola no tomboka ihany. Ohatran'ny miasa aloha ny fahitako azy e! Raha tamin'ilay tsy nahitana an'i madame iny, fa ny amin'izao no tsy haiko a! Sao dia efa lany pasy manko ko! Ny vola mitomboka ihany nefa sao dia tsy misy vokany akory. Humm, ohatran'ny tsy dia manao an'izany aloha raha ny fahitako azy e! Asa moa, nareo nefa mifankafantatra. Ha, avelao any akia izany resaka izany ka! Ny asako ato mbola be dia be. Sady ndana koa atao amin'ny asan-dry fa tsy lôzana amin'ny fosa patron eo fotsiny. Salama tompoko. Ah, Bolita, salama ihany. Petrapetraho mazoto toerana. Mino angamba fa efa misy zavatra namana eto an-tany, Bolita. Efa niezaka ihany aloha za e. Ahoana? Tsy tafavoaka angaha ity? Calme, calme chef fa aza taitaitra be ohatr'izany sao dia hanahirana eo. Ialahy ohatran'ny be surprise be loatra. Zao, azo lazaina hoe milamina daholo aloha. Hay, fa taiza izany no tena olana e? Dia mba nataoko ny kajikajy ny hoe dinidinika tao an, dia teo amin'ny resaka rapprochement no hitako olana tamin'ny tamintsika. Rapprochement, hazavao tsara hoe ohatran'ny tsy azoko izy izany. Zao, hitanao chef an, ny tsy nampitovy ny compte-ntsika teto am-piasana sy ny compte tany amin'ny banque dia teo amin'ny resaka frais de tenue de compte ilay alain'ny banque amintsika izany sy ny teo amin'ny intérêt azontsika tato amin'ny orinasa. Izany hoe raha azoko tsara izany dia sady maka ny banque no manome e? Mazava aminao tsara mihitsy ve chef? Dia teo amin'ireo vola roa samy hafa ireo an, ny tsy tafiditra tao anatin'ny kaontintsika, dia izay no nahatonga ilay fahasamihafana tao amin'ny kaontintsika sy ny tany amin'ny banque. Inona no tokony atao amin'izany ry kely Bolita? Soso-kevitra aloha ny ahy an. Ny hitako hoe mety. Dia aleo manao compte roa samihafa mihitsy hoe ny iray natokana ho an'ny frais de tenue de compte dia ny iray hafa manokana ho an'ny intérêt azontsika tato am-piasana. Manokatra compte anankiroa mihitsy izany? Raha mety dia izay no izay no izy. Tsara ilay tantara. Maningaha tsy mety ny bourride raha compte anankiray ihany dia sady ny comptabilité tsy hay ve zavatra ohatran'ny tsotsotra ihany. Tena tsy mety ilay chef. Lasa miverina foana ny olana nisy teo aloha. Satria zavatra roa samihafa ange ilay izy e. Ny iray vola mivoaka satria frais, dia ny iray vola miditra satria intérêt azontsika ilay izy. Dia raha mety dia aleo sarahana mihitsy mba tsy hampisy an'ilay olana teo aloha. Zava ve ry bolida tsy raharaha sarotra be? Hum, ka. Tsy sarotra ilay izy. Ilay izy mbola tsy nataonao fotsiny no ohatran'ny hoe mahasarotra anazy fa rehefa ataontsika io an, dia hitanao fa zavatra tsotra ilay izy. Zany. Efa vitan'lah zany tamin'ity taona ity? Efa vitako tompoko. Zany hoe efa nanokatra compte any banque ianao zany? Efa vita tompoko, efa nanokatra. Dia tsy mila manokatra intsony zany? Aa, tsy mila intsony ka, nanazava ny démarche tokony harahantsika fotsiny no nahatonga anah nanazava an'izy teo hoe chauffe. Ah ok. Efa betsaka anah lesy ry Bolida fa tena tena fa sahiran-tsaina mihitsy aho e, tamin'ilay zavatra nitranga iny. Hum, tsy diso aho monsieur fa raha ohatra hoe mbola misy namana ahy dia aza misalasala fa eto foana aho raha ohatra hoe mbola misy afaka hoe atao. Ok lesy Bolida a, voaray izay fa dia mamerina fisaorana aminah izany. Eny ary tompoko. Ndao ary Bolida. Mazotoa chef. Mazotoa Bolida. Dia ahoana ity? Mandroso? Eo e! Inona iny? Tsy misy n'inon'inona e. Ino ity endrika matroka be ity? Zao ve dia tsisy n'inona? Hay moa, le resaka nataoko an'lah tamin'ny telefaonina iny e. Sady elah lesy be adino lesy elah. Hein? Tantarao. Resaka be lesy le izy e. Fa resaka inona anefa izany e? Le efa nolazaiko an'lah iny hoe fototry ny disparition an'i anay e. Efa izany resaka izany e. Hum. Misy tokony ambara be dia be angaha? Elah ohatra miasa saina be izany mantsy. Tadidin'lah moa le niaraka iny dia le mihambo le mamo be. Dia nilaza ny tsy hanontaniana izy tamin'iny e. Namoaka ny marina rehetra mihitsy ary moa izany. Manomboka liana be aho. An? Fa misy misy zavatra nafenina angaha taminy ohatra tsy haiko. Raha fahazoako ny tenin'lah. Masiso be lesy Ben, ratsy be mihitsy. Masiso? Mitenena lesy elah, elah anie mampiasa saina anareo elah, za ndray mitaintaina miandry an'lah mitantara lesy, tsy azoko. Manino miando? Fikafikan'izy sy ny mamany fotsiny ange hono le hoe miandona olana anay lesy e. Ah oui? Tsy. Voatra, ny plan zany re lazako tsara. F'elah ve tsy mahazo resaka e, efa zany teneniko an'lah zany. Eny e, azoko le izy ange e, azoko tsara mihitsy fa ohatran'ny tsy mino aho hoe tonga hatramin'ny zavatra ohatran'izany ve? Hoe ry zareo mikenikena dia zavatra ohatr'izany mihitsy ve ny atao? Ka azoko ihany le izy e, fikafikan-dry zareo zany le izy mba tsy hitiavan'ny dadany anay any anay intsony. Tonga amin'ny tanjona iry zany izy ireo zany. Ie, Madame Mialisoa tonga amin'ny tanjona ireny fa i Miandy koa nge lesy ohatran'ny marionnette zany. Fa maninona? Marionnette maninona? Manamelo-tena izy izao hoe raha ohatra ka tsy nanaiky ny tenin'ny mamany io dia ohatr'izao mbola teo anay. Dia izao izy mba mi-se se confesser aty aminao hono izy mba hampiala ny culpabilité-ny. Dia inona no ataontsika amin'izany? Very hevitra aho raha izany e! Voany izany ianay amin'izany e! Zavatra tsy nataony akory. Tsy haiko lesy e. Za koa ara tena miasa be mihitsy ny saiko hoe inona zany ny zavatra tokony atao. Fa tena zay koa nefa ve le izy e? Sao dia mbola misy zavatra hafa indray rehefa avy eo indray? Ah, tena zay le izy ka. Tsy haiko raha azon'lah mihitsy ny place-ko amin'izao. Azoko ka. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anahy You are my only love Za tianao, ti amo, te quiero Anao ro tiako e Za tianao, ti amo, te quiero Anao ro tiako.